Fofidy ny filankevi-pitantanana eo anivon'ny tranobenin'ny tantsaham-pamokatra rezionaly alotra mangoro. Misy 13 izy ireo izay tarihan'ny filohany ramatoa Saolin'Irina Marie Claudine. Nizotra antsakany sy andavany ny fifidianana. Mpifidy 70 mpikambana ao anatin'ny tranobenin'ny tantsaha distrika no nandray anjara tamin'izany. Ny ambaranay moa izany dia miarahaba an'ireo olona izay voafidy satria raha ny eto amin'ny faritra loatra mangoro dia anisan'ny kitro hifaharana izany fambolena sy fiompiana izany ka everinay fa dia havita atsaka ny sendavany mididy sy raikitra ireo olona voafidy tao anatin'izany. Ny didin'izy ireo moa araka lelazainy eo dia manetsiketsika an'ireo mpamboly sy mpiompy atao anatin'ny faritra ary isolotena ny mpamboly sy mpiompy aty amin'ny faritra any amin'ny nasionaly. Vita soma tsara androany ny fananganana ny apron'ny tantsaha-pamokatra eto anivon'ny région aloatra mangoro. Eto dia mampanantena koa izay akoatra ny fiatrehana ny fifidianana ny tranobenin'ny tantsaha-pamokatra nasionaly, mbola isy ihany koa ny fifidianana ny solotena ny tranobenin'ny tantsaha-pamokatra ao anatin'ny GTDRD aloatra mangoro.